Tompokolahy sy tompokovavy, amin'ny anaran'ilay Jesosy Kristy Tompo sy Mpanjaka no iarahabana antsika fiangonana rehetra, itsika vahiny nasaina rehetra, itsika vahoaka malagasy rehetra na ny eo amin'ny mpitondra fanjakana na itsika ivelan'ny fanjakana, ny mpanao politika rehetra na ny ao anatiny na ny ivelany, ny vahoaka malagasy kristiana, ny fiangonana rehetra, ny olon-tsotra na ny vahoaka madinika na ny mahantra. Reko ny antsonareo, reko ny fitarainan'ny vahoaka malagasy rehetra, reko ny fahoriana, ny fijalian'ny vahoaka malagasy rehetra, miantsoantso, mitabataba, mahantra, mijaly, mandeha mitety ny faritry ny Nosy rehetra, hatrany ambanivohitra lavitra, na an-drenivohitra na ambanivohitra dia mitaraina. Samy mahatsapa ny fahoriana iainan'ny vahoaka malagasy. 57 taona no niainan'ny vahoaka malagasy tao amin'ny fahaleovantena. Raha nitolona ny Malagasy dia nanantena fa mba hiadana sy hiandry fahizay ny fiainan'ny vahoaka malagasy. Mpitondra maro no nifandimby tonga teo amin'ny fitondrana, teo ny maramila, teo ny manam-pahaizana, teo ny dokotera, teo ny mpandraharaha, teo ireo olona nanam-pahendrena isan-karazany, nanao ny fahaiza-manao rehetra, nitondra ny heriny iray manontolo mba hanarenana sy hamonjena ity firenentsika malagasy ity. Kanefa indrisy, noho ireo anton-javatra maro samihafa dia tsy mbola tafavoaka ny firenentsika malagasy. Tsy hoe akory ny mpitondra antsika nifandimby teto Madagasikara dia olona tsisy fahaizana na fahalalana na fahendrena ka dia nahatonga ny firenentsika anatin'ny fahantrana tahak'izao. Nanao izay azony natao tokoa ireo mpitondra antsika nifandimby ireo kanefa indrisy nanao tsy nambinina hoy ny fitenenana izay ka inona moa no azo atao. Ka dia mbola anatin'izao fahoriana sy fahantrana izao tsika. Nitondra teo izany ny mpanao politika rehetra. Kanefa ankehitriny itsika vahoaka malagasy amin'ny faritra izay andehanana rehetra dia miantsoantso hoe Pasteur Maihol, miandry anao ny firenena, vonjeo ny vahoaka malagasy, vonjeo ny firenena fa mijaly, fa efa teo avokoa ny mpanao politika rehetra, izao no mbola hiafaran'ny firenentsika fa maingavy anao Anareo mpitondra fivavahana, mba raiso indray ny andraikitrareo hamonjy ity firenena ity fa mijaly ny vahoaka malagasy. Fa sao dia mba ianareo olon'Andriamanitra, vahoakan'Andriamanitra no sisa andrasana hamonjy ity firenena malagasy ity. Raha ny faminaniana nomen'Andriamanitra ahy dia hoe ho apetraka aho ary mpitondra roa aorianan'ny fitondran'ny filoha Ravalomanana, Rehefa tanteraka ireo dia ianao no hitondra ny firenena malagasy. Izany antony izany no tsy nilatsahana ho filoham-pirenena tamin'ny 2013 satria ny mpitondra voalohany dia ny tetezamita ary ny mpitondra faharoa dia izao fitondrana misy eto amin'ny firenentsika izao. Kanefa dia mbola mikaikaika sy mitaraina ihany isika. Raha te hitondra fanjakana aho, raha te ho filoham-pirenena aho dia efa nilatsaka aho tamin'ny 2013 satria nianjera 2013. ny faminaniana. Kanefa anie araka ilay faminaniana dia mbola misy mpitondra roa aorianan'ny filoha Ravalomanana ary manisà anao 10 taona rehefa tonga ny taona 2003 dia afaka 10 taona dia ianao no nitondra ny firenena. Izany hoe diso ny compte nataon'ny fiangonana tamin'ny 2003 hoe afaka 10 taona nanao hoe 2003 plus 10 2013 fa raha le faminaniana dia nazava tsara hoe afaka 10 taona ary mbola misy mpitondra roa aorianan'ny filoha Ravalomanana dia ianao no notendren'Andriamanitra hamonjy sy hanarina ity firenena ity koa dia mandehana amin'izao herinao izao ka dia noho izany tsy nilatsaka tokoa izay tamin'ny 2013 hanaporofoana Fa tsy 2013 ilay faminaniana fa aorianany, ary porofon'izany ny vahoakan'Andriamanitra izay mbola hitantsika amin'izao fotoana izao. Ka resy lahatra ny vahoakan'Andriamanitra nanao ny antso tao hoe andao Pasitera, raiso ny andraikitrao hamonjy ity firenena ity. Ka le ametrahana anao dia izay vahoakan'Andriamanitra vonona hametraka anao. Ka raha amin'ny alalan'ny fifidianana io dia vonona izay hametraka anao amin'ny alalan'ny fifidianana. Izahay fiangonana hoy ry zareo dia tsy afaka manolotra kandida fa eo ny antoko izay noforoninao dia ny Gideona fandresena ny fahantrana eto Madagasikara. Nangatahanareo teo mba hanolotra an'i Pasitera raha fifidianana no hametrahana azy eo. Eto ny antoko politika filohan'ny GFFM tonga eto. Koa dia renareo izany antso izany ka dia ambarako amin'ny fomba ofisialy fa raha ianareo vahoaka malagasy rehetra tsy ankanavaka no manaiky fa hametraka ny tenako eo amin'ny fitondrana na amin'ny alalan'ny fifidianana na amin'ny alalan'ny fomba hafa dia manaiky aho satria reko ny fahorian'ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao. Ka raha sitrakareo dia vonona ny tenako handray ny andraikitra hanarenana ity firenena malagasy ity amin'ny taona ho avy 2018. Marina! Tsangano ambony ny tanantsika raha mankasitraka izany itsika vahoaka malagasy sy ny fiangonana rehetra. Ataontsika mitehaka mihaja hanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra. Goragoraka be! Goragoraka be! Isaorantsika Andriamanitra, izay izany ny fanambarana lehibe. Koa dia samia mitondra am-bavaka hamonjy ity firenena ity itsika. Koa dia ny Tompo anie hitaha izao vahoaka Malagasy tsirairay avy izao. Voninahitra teo an'Andriamanitra irery ihany. Haleloia! Haleloia!